reko izany. Esory ao anatin'ny fonao mihitsy hoe zavatra efa reko izany Matio toko fahatelo ambin'ny folo izany. Efa reko foana izany hoe mandondona, fa sao dia mandondona ao am-baravarana Jesosy dia jerevana eo amin'ilay Juda iny, ilay zavatra maso kely iny, dia hoy izy ianao hoe hay ve Jesosy e, dia lasa ianao mandeha. Fa raha fantatrao hoe hay ve Jesosy no mandondona eo am-baravaran'ny fonao, raha mandondona eo am-baravaran'ny fonao miaraka amin'ny tenin'ny Fanahy Masina, ampidiro Izy, avelao Izy hiasa. Amen. Andininy faha-14. Dia tanteraka aminy ny faminanian'i Izaia izay manao hoe, Handre mandrakariva ihany ianareo fa tsy hahafantatra ary hijery mandrakariva ihany ianareo fa tsy hahita. Fa efa adala ny fon'izao tontolo izao, ary efa lalodalovana ny sofiny, ary efa nakipy ny masony, fandrao hahita ny masony sy handre ny sofiny ka hahalala ny fony, dia hibebaka izy ka hahasitrana azy aho. Fa sambatra ny masonareo fa mahita ary ny sofinareo fa mandre. Fa lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, Fa maro ny mpaminany sy ny olona marina naniry hahita ny hitanareo nefa tsy mba nahita, ary naniry handre izay renareo nefa tsy mba nandre. Koa amin'izany dia inoanareo ny fanoharana ny amin'ny mpamafy. Hitanareo? Jesosy rehefa milaza fanoharana, rehefa mampianatra Izy, dia avy eo omeny anareo koa ilay valiny, omeny antsika ihany koa ilay valiny. Fa maninona ary no omeny antsika ilay valiny? Omeny antsika ilay valiny tahaky ny fanomezany teto hoe, ohatran'ny hoe nanome sujet Izy, dia nanome réponse ihany koa eto satria tiantsika hampianatra an'izany amin'ny olona rehetra. Tadidio tsara fa any amin'ny Matio toko fahavalo ambin'ny folo andininy faharoapolo izy dia hoy izy, ataovy mpianatro ny olona rehetra. Ny tanjon'i Jesosy izany tsy le hanaraka azy mitondra an'ilay anarana fotsiny hoe kristiana, Mety choquer ny fonao fa mission anay izany ary asanay izany, asanay mpanompon'Andriamanitra izany. Mety choquer ny fonao hoe ny tanjon'i Jesosy tsy ho tsy ho kristiana satria betsaka anie ny kristiana tamin'izany nanaraka an'i Jesosy e. Raha mamaky ianao amin'ny Jaona toko fahenina fa betsaka anie nanaraka azy fa nitodik'i Jesosy dia hoy izy nareo hozy izy an tsy mahalala ny sens ny miracle izay nataoko izany hoe tsy mahafantatra ny dikan'ny fahagagana izay nataoko Fa zao izy satria voky ny kibonareo an, dia manaraka ahy nareo. Kristianina ny anaran'izany tompoko, manaraka an'i Kristy. Fa zao, raha ohatra ka tianao ho fantatra bebe kokoa, ny antsoina hoe kristiana ihany koa tahaky ny ohatra hoe raisintsika ohatra hoe reny mpitia hip hop reny. Tia an'le tia an'ny rythme hip hop izy, manao an'le fiakanjo izy, manao an'le casquette mivadika izy, manao akanjo miglobaloba izy, tia an'le hira izy, fa au fond de lui même na hoe ao anatiny an, tsy niova akory izy satria tsy izy mihitsy le izy fa endrika ivelany fotsiny. Misy fotoana zany kristiana manana an'izay endrika ivelany maha Kristy izay fotsiny, manana an'le apparence an'le Christ fotsiny izy fa tsy Kristy mivelona ao anatiny, tahaky ny Paoly lasa niteny hoe Kristy mivelona ato, tsy izaho intsony mivelona. Raha mijery tsika an'ilay hip hop teo, be da be manana an'ilay style fotsiny fa tsy mahay mihira izy ary tsy mahay an'ilay dihy akory izy. Ohatr'izany koa be da be satria nalaza be ohatra nisy fotoana ny basket, Tamin'ny andron'i Jordan ireny dia jereo fa manao, mitondra an'ilay sac izy, manana an'ilay tennis izy, manana jogging ambony ambany izy fa tsy mahay, tsy mahay basket akory izy. Miresaka momba ny basket izy fa tsy hainy akory ny an, ny basket. Tsy mahay akory izy na lalàna iray ary. Misy izany. Ianao io koa sao dia mba tahaka izany. Fa mila miala amin'izay toetra izay ianao. Fa ny tanjon'i Jesosy dia Matio toko fahavalo ambin'ny folo andininy faharoapolo, ataovy mpianatro ny olona rehetra, ny mpianatra hoy izy, ny mpianatra tanteraka, tout disciple accompli est comme son maître, ny mpianatra tanteraka dia tahaka ny mpampianatra azy. Mitovy mihitsy izany, tena hita maso imaso mihitsiny. Amen! Mandroso isika eo anatin'ilay teny an. Henoinareo hozy izy ny fanoharana ny amin'ny mpamafy. Matio toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny folo tsika izao. Raha misy mandre ny tenin'ny fanjakana hozy fa tsy mahalala, dia avy ilay ratsy ka manaisotra izay nafafy tao am-pony, dia izany ilay nafafy teny amoron-dalana. Tsika gasy mahafantatra tsara mihitsiny ary be da be ny olona manao lala-masaka eny eny an-tanimboly eny. Tonga dia hoe satria efa falehan'ny olona io dia hitsakitsahana fotsiny dia nefa ny tanimbolin'ny olona dia hitsakitsahana ilay izy. Tonga dia manavatsava an'ilay tambarin'olona dia nefa any le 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 lalana lasa maninona? Lasa ohatry ny velona dia lasa ohatry ny mizara roa ilay tanimbolin'olona satria lasa lalana ilay izy. Fanaovan'ny olona la hozy izy ny gasy hoe lala-kita-kisoa. Hitanareo izy? Lalan-kitan-kisoa efa eo ny lalana dia efa hita izao fa tambolin'olona dia mbola handeha foana. Satana misy fotoana manao an'izany satria efa efa piétiner-ny, efa efa tia mihitsy ny manitsakitsaka an'ilay fon'ny olona mba tsy hila hitoeran'ilay teny dia manino? Hitsakitsahany. Zao ny vaovao mahafaly ao anatin'ilay izy. Ity le tanimboly voalohany ity an, miteny anao aho fa afaka sitranina io. Ireo tanimboly efatra ireo, tany mety ataon'ny lalan'olona lalan-kitakisoa an, le tany karakaina misy vatovato, le tany misy tsilotsilo an, ary le tany lonaka, reo tany reo an mety présent foana reo an, na mety hoe misy foana reo eo anivon'ny assemblée d'église, any hoe rehefa mivory ny vahoakan'Andriamanitra. Fa zao ny vaovao mahafaly, ary henoy tsara ny teny izay lazain'ny Fanahy Masina ny fiangonana androany. Enao izay efa mpiandraikitra, enao izay efa mahafantatra ny andraikitrao anatin'ny fiangonana, Raha ohatra ka le tamboly tonga dia nitsakitsahan'ny nitsakitsahan'i satana ohatran'ireny fotsiny, moa ve raha manana angady ianao, moa ve raha manana hamefena ianao tsy vitanao indray ny mamelona an'ilay tamboly? Azonao ny tiako lazaina? Vita le izy. Teneno hoe vita le izy. Inona izany tokony ataontsika? Mitondra am-bavaka alohan'ny hivoriana, alohan'ny hamafazana teny, tsy maimaika mafy teny fa mitondra am-bavaka. Zay ny lalàna voalohany. Ka zao, fefena aloha le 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 tanimboly zany, fefena, de miodina satana. De rehefa voafefy iny, de maka angadin'omby amizay enao na maka angady, de mamadika amin'ny bainga, velominao amizay le tany. Izay no antsoina hoe vavaka raha tianao ho fantatra. Ao anatin'ny vavaka ianao no mangady ny fon'ny olona. Ao anatin'ny vavaka ianao no mangady ny fon'ny olona. Ao anatin'ny vavaka ianao no mamafy zezika ao anatin'ny fon'ny olona. Fa za miteny anao fa raha ohatra hoe tamin'ny voalohany cent pour cent ilay tany dia nitsikitsin'i satana ohatr'izany nasiany nasiany lalana manivaka be da be, lalan-kitakisoa be da be dia lasa trente pour cent sisa rehefa raikitra ny vavaka soixante dix pour cent averina vavaka, verina cent pour cent. Tahin'i Jesosy ianao. Andininy faharoapolo, Ilay nafafy teny amin'ny tany marivo ambonin'ny vatolampy dia izay mandre ny teny ka malaky mandray azy amin'ny fifaliana nefa tsy manam-paka ao anatiny izy dia maharitra vetivety foana, koa raha avy izay izay fahoriana na fanenjehana noho ny teny dia malaky tafintohina izy. Hitanareo indray ny vaovao mahafaly? Ny olona be da be mety kivy, ah iny tsy hiova mihitsy ka. Mba namafy tena anie izy, ah tena tsy tsy nanapaka le tena, enao any no manozona anle voa zay nafafinao. Ho anareo mpitandrina, ho anareo zay mpanao mpiza mpamafy tenin'Andriamanitra, ho anareo zay evangeliste na mpampianatra, tadidio tsara, sokafy ny sofinareo androany, tsy enao no tompon'ny vokatra, Fa Jesosy no tompon'ny vokatra. Ary tsy ianao no tompon'ny tany, fa Jesosy no tompon'ny tany. Ary ianao tsy no tompon'ny ranonorana, fa Jesosy no tompon'ny ranonorana. Ary ny vaovao mahafaly, tsy ianao no tompon'iny teny iny, fa iny teny iny dia natao hamokatra. Ny tenin'Andriamanitra dia infaillible. Ary ny tenin'Andriamanitra dia tsoriko aminareo fa tsy maintsy mamokatra. Tahaky ny famafazako androany, Tondromaso raha tsy hamokatra ao anatin'ny fonao zao. Satria fantako, azo antoka, avy aiza le teny izay afafiko androany, ary fon'iza le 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 nangadiana io enao ambadika eo amin'ny fandaharana io. Fon'i Jesosy io. Tempolin'Andriamanitra io. Hozy izy Paoly zay, zay hozy izy, nareo hozy izy ny tanimboly an'i Kristy, fa zay hozy izy mpiara-miasa. Amin'i Kristy. Amen! Izay koa mpiara-miasa amin'i Kristy. Ary raha nafafiko ny teny androany an, satria nangady, misy vokatra izany. Ka le tany marivo misy vatolampy, le vato anie azo akisaka e. Vavaka tompoko, vavaka. Inona no tenenin'i Jesosy amin'i Marta? Akisano ny vato hozy izy. Akisano ny vato ao amin'ny Jaona toko faha-11, manomboka amin'ny andininy faha 39 izy niteny an'izany, akisano ny vato, fa ilay vato no manakana an'i Lazarosy tsy hivoaka ao anatin'ilay ao anatin'ilay fasana. Satria tsy reny aho hozy izy. Akisano ilay vato an, dia vao niteny Jesosy, Lazarosy, mivoaha, tonga dia mivoaka Lazarosy. Esory ilay vato androany. Esory ao anatin'ny vavaka ilay vato androany, dia mandolia amin'izay, dia angadio, avoahy ny angadin'ombinao an, Mangady ianao, misy hery, tsy maintsy lanianao kosa, herin'ny vavaka ilay izy, herin'ny sacrifice-na torimaso ilay izy an, angadio an, afafazo ny teny an, fa miova io. Amen! Toko faharoa amby roapolo tsika, Ilay nafafy teny amin'ny tsilo dia izay mandre ny teny, ary ny fiahian'izao fiainana izao sy ny fitaky ny harena mangeja ny teny ka dia tsy mamoa izy. Hitanareo? Ianao ve dia kivy ianao mahita an'ireny olona ireny hoe eh, ndry, tena mbola voageja izy e. Ianao manana sécateur, ary ny sécateur anao dia vavaka. Ianao manana antsim-bilona ihany koa raha ohatra ka tsy mahatakatra tsy mahatakatra sécateur. Tapaho ilay tsilo, doro miaraka amin'ny afon'ny fitiavana, doro miaraka amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dia lasa tonga zezika iny, vao may lasa zezika. Dia rehefa rehefa mamafy ianao an, dia mandatsaka ny ranonoram-batravatra ny Andriamanitra, avy zato heny. Teny ianao ataovy ilay izy. Ary ny farany an, Toko faha 23, Ilay nafafy teny amin'ny teny tany tsara kosa dia mandre ny teny ka mahalala, dia izy no mamoka vokatry ny sasany avy zato heny, ny sasany 60 heny, ary ny sasany avy 30 heny. Mety tamin'ny voalohany mety 30 pour cent ny voalohany, faharoa mety 50, fahatelo 70, fa tsy maintsy 100 pour cent. Averiko. Le tany an, tanimboly, zay nanamboarana, tonga de nitsakisahan'i satana nanaovany lala-masaka, nanaovany tany lalan-kitakisoa an, lalana hitakisoa, possible amin'Andriamanitra, ary possible amin'Andriamanitra dia possible aminao ihany koa, Marka toko faha 11. Rehefa possible aminao koa ny possible amin'Andriamanitra dia miara-miasa nareo mianaka. Hoe ty fon'ny olona ity efa efa ni-abandonner-n'ny olona, efa hitsakitsahan'i satana mihitsy ny fony io, io tsy avotra intsony io. Enao kristiana, enao milaza fa disciple an'i Kristy, enao milaza fa mpianatr'i Kristy, mandolia enao an, amin'io fon'ny olona izay eritreretin'ny olona hoe tsy avotra intsony fa velomy indray ilay tanimboly. Maria vavolombelona eny am-bavanao amin'ny anaran'i Jesosy. Le tany faharoa an, eritreretin'ny olona hoe tany karakaina, tany feno vato le izy dia tsy possible intsony. Ho anao kristianina, izay vitan'Andriamanitra, rien n'est impossible à Dieu, rien n'est impossible aussi à celui qui croit, ho anao ihany koa dia possible izany. Raiso le vato, mila ny herinao Andriamanitra. Aza, aza, aza manao hery mivavaka fotsiny eo dia Eo am-pitoerana eo ianao fa mitsangàna ianao, raiso ilay vato dia akisano, fefeo an ilay tanimboly, raiso ny angadin'omby an, alefaso ny famafazana, rehefa mandatsaka ranonorana Andriamanitra, tsy maintsy misy ny vokatra 100 heny ary mety 300 heny mihitsy ary, tsy fantatrao.